tena manana kapoaka iray kilao mihitsy aminazy e! Iray harona ilay izy! Tsy ampisehoko fotsiny ilay izy hoe firy ilay izy, firy kilao. Aa! Ary raha ohatra hoe aleo ity somary atao ohatr'izao, hitan'ny olona tsara hoe ohatr'izao izany tavimandry izany. Efa adiny firy aho sasatra mijery an'ilay tavimandry, mbola tsisy mividy ihany. Aiza hoe aiza izany aho nahita an'ilay tavimandry hividy. Ha! Reraka mihitsy aho. Manahirana mihitsy, aiza hoe aiza indray izao ny tany alehako amin'izao. Tsisy mpividy. Oh! Farany angamba ny kiraroko ity mihitsy angamba andeha ho amidiko nefa iza no hividy an'io ila kiraro io nataoko io. Oh! Manahirana. Mahatsiravina. Aleo mihitsy aho handeha miaraka amin'ny tavoahangy fa mahatsiravina. Mitady hanoaka be indray aho. Tena reraka. Aleo mihitsy aloha haka saina mihitsy fa tena farany tena reraka. Ianao sao dia mila tavimandry? Han? Tsy mila tavimandry ianao? Reraka, reraka mihitsy. Tena hoe lozako mandinika an'ity asako ity an, tena hanao zavatra hafa mihitsy aho fa tena tsy mety, toa tsy mety mihitsy io. Mandreraka mihitsy le olona tsy sasatry ny tsy mividy, ny tena reraka mandreraka. Aleo aloha ity amboarina ihany fa sao dia hitan'ny olona ihany. Hitan'ny olona na fenina. Mahatsiravina. Ndeha andeha aho aloha fa mahatsiravina. Tavimandry e! Tavimandry! Sao dia hividy tavimandry nareo e! Mahatsiravina. Oi Kalasoa! Kalasoa! Alaivo amin'izay ity tavimandriko ity fa sa misy mividy koa. Oh! Reraka izahay e! Mandreraka. Mangorera eto aho. Nefa aiza moa izany ity lalako? Nakany aho teo dia avy eo indray ho aiza? Tsy hitako hoe andeha ho aiza aho, andeha hitarina angambany aho dia etsy aho nipetraka aloha. Lasa saina mihitsy aho fa ho aiza ny tany alehako. Tena ity tsy manam-bola, tsisy drala aty am-paosy. Ampiandaisina. Vous voulez tavimandry monsieur? Vous voulez quoi monsieur? Esory any. Vous voulez tavimandry? Oui oui oui. Le tavimandry le pot e. Tsy mila pot nareo any. Hividanana pot. Himanizana rehefa halina. Himanizana rehefa halina izany. Manahirana vao mihitsy ilay mihaino. Le ramose koa sasatra eo miteny teny farantsay, aiza moa ny aina ambanivolo aiza moa ny aina ambanivolo zany fiteny zany? Aiza moa no ahaizanay an'izany fiteny zany hoe qu'est-ce qui se passe ny anay tonga dia revin'antitra ny ainay, tsy mahay an'izany izahay, manahirana ary iko any ity fatina tavimandry ity, mahatsiravina. Izahay fa efa reraka. Dia hanao gym kely aloha zay hanao la machine. Mandreraka anah le rangahy iny, efa miteny izy hoe hividianana tavimandry ka ho entiny indray le tavimandry tsy hita ze fidianany anazy. Mahatsiravina. Aleo hanaovako gym kely mihitsy. Reraka zany, reraka zany, manahirana. Teo amizay.